kely ity dia atao anaty bidon ilay rano anatin'ilay zinga amin'izay tsy very ry. Moa ity koa misy ihany. Azo! Alefaso e jereko. Jereo zao iny nisy goutte kely iray very fa maninona no ariana ilay rano. Volamena anie io e. Tsy azoko anao an'io avokoa ve dia tsy hay. Aza tapahana ity fa rehefa tapahana io dia tapaka indray dia tsy miverina intsony avy eo. Raha mbay amin'izay rehefa io avokoa dia tsy hay. Zavatra tatahina kely io mbola hiandry anareo hibanaka eo ihany. Na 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 le seho mavomavo ary. Tsisy seho mavomavo izany ao. Ataoko ahoana re raha hitako azy e? Tena tsisy hoa. A few moments later. Tsinty! Ka mavomavo kosa hoy sisy neny. Ka na menamena na mavomavo samy atomboka amin'ny M daholo. Dia andana aloha reto veta retraretra ry fa ty rano ty ihany no mandeha. Sao valy baikoana zany afo dia mbola mila irahana hoe andana aloha reto veta ry. Zany dia tsy hay.